Eo amin'ny lafim-baovao ara-tsosialy eny anivon'ny Anjerimanontolo eny araky ny efa nambaran'izy ireo moa dia nisy ny hetsika ho fanoherana ny herisetra sy ny endriky ny tsy fandriam-pahalemana ihany koa eny akatso izay nataon'ireo mpianatra ankoatra ny mpianatra moa dia tonga namaly ny antson'izy ireo ihany koa ny mpampianatra sy ny fiarahamon'ny pirenena tamin'ny hetsika filaharam-be mangina no tanterahana androany teny amin'ny université nanao fanamiana fotsy avokoa moa izy ireo entina nairana ny tompona andraikitra amin'ny tokony ampitsaharana ny herisetra eny amin'ny faritry ny université tawarina ny nahafatesany Michou no ny herisetra niatra taminy fanazavana mahakasika an'izay moa no etiny Berida Ravelmanantsoa avy amin'ny fikambanana art pédagogique. Nafatesany namanay Michou 3e année amin'ny sociologie moa zany dia anio le fotoanany fanomezana tamin'ny rehetrarehetra nisan'izany ny mpianatra ny tompona andraikitra rehetrarehetra ny ray aman-dren'ny mpianatra ka tomboka moa izy ty nitanjona aminazy ty zany dia fanehoanay ny herinay mpianatra hoe stop à la violence tianao lazaina zany dia hoe mba hajanona mahatsaro amin'izay ny famonoan'olona viol ankizivavy ary posy sy ny sisa ety akatso ary aty tsy fanariana faty zany ka eto zay dia maninaitra ny tompona andraikitra rehetra rehetra anisan'izany ny tompona andraikim-panjakana mba irasire manomboka izao ny sécurité-nay mba hanome anay mpianatra ny fahalalana mandeha ty mianatra mba tsy taintainy izay tsy nitaintainy ray aman-dreninay ka ity hetsika ity dia tsy hijanona androany satria efa maro ny fangatana izay nataonay ny tompona andraikitra any ka raha ohatra ka tsisy fivoarana ny raharaha mahakasika ny Michou raha ohatra ka tsisy fivoarana ny sécurité anivon'ny université dia ho avy zany izay mpianatra hanohitra ny jadona hanohitra ny herisetra atao aminay ty mpianatra zany na dia zany na tsy zany nefa maro ihany ireo tompona andraikitra natononay zany kanefa hatreto zany aloha zavatra somary nampalahelo anay zany hatr'izay niseho iny olana iny tsy nisy mba tompona andraikim-panjakana zany mba nanatona anay mba nifampiresaka aminay ka eto moa zany anisan'ny isaoranay nisy any madame Sete Lantorakotomanga zany izay nanome herisaina nakahiranay mpianatra ary izy koa ny tompona andraikim-panjakana nampahery ny ray aman-dren'ireo mpianatra reo zany ka ray aman-dren'iny mpianatra maty iny ka mitodika amintsika rehetrarehetra zay izy tia aretina iraisana itya ifandrombonany rehetrarehetra izy tia ka oka samy andray ny oka samy andray ny andraiky ny tsirairay zany manoloana zao nafaty any Michou zay ary zay tsy anaiky hijanona amin'ity hetsika ity fotsiny fa matoky ny tompona andraiky nisy anambara tonga zay.